Miarahaba anao ny tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana tamin'ity anio ity, malefaka ny tsiokan'ny varatra aza eto amin'ny nosy ka vokatra dia maina ny andro ho an'ny afovoantany sy ny faritra atsinanan'ny nosy. Ny any amin'ny ilany andrefana kosa indray tsy ho marin-toerana indray ny habaka, indrindra ho an'ny atitany afovoany andrefana sy atsimo andrefan'i Madagasikara, izay andrasana hatrany ny orana tandrifin-drahona misy tokotoko indraindray. Ato anatin'ny 2 andro ho avy dia mbola izay varatra aza malefaka izay hatrany no mandrafitry ny toetry ny andro eto Madagasikara, fa ao anatin'izay ihany koa nefa dia mbola mitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona izay misy tokotoko tanteraka ho an'ny atitany afovoany andrefana sy atsimo andrefan'i Madagasikara iny, fa any amin'ny fisasan'ny herinandro tombanana mikisaka amina faritra maro kosa na mitatra amina faritra maro izay orana tandrifin-drahona izay ho an'ny faritra andrefan'i Madagasikara, ary mitatra ihany koa ho an'ny afovoantany izany mankany amin'ny faran'ny herinandro. Miandry orana tandrifin-drahona araka izany ny faritra maro ho an'ny afovoantany, ny faritra andrefana sy ny faritra atsimo any amin'izay faran'ny herinandro izay. Ho an'ny ilany atsinanana kosa indray dia ny orana malefaka mandalo indraindray no somary azo vahana amin'ny maraina be, fa ankoatr'izay kosa dia tombanana ho maina tanteraka ny andro. Raha ny maripana vao vinavina amin'ny ankapobeny amin'ny mandritry ny herinandro ho avy dia somary tsy hisy fiovana goavana mahakasika an'izay maripahana izay. Ny fiforonana rivodoza ihany koa dia tsy misy raha ny hahakasika an'i Madagasikara mandritry ny herinandro aloha izany, raha ny vina hatrany. Irana amin'ny antsipiriany ary ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso vao maraina. Mety hisy ny zavona ho an'ny atitany atsimo atsinanan'i Madagasikara. Mety mbola ahitana tandrifindrahona ihany koa vao maraina manakaiky an'ny Nosy Be sy ny any Ambanja, eo koa manodidididina ny Ambilobe iny, fa ny ambiny dia Maina tanteraka ny andro ary ny masoandro no hibahan-toerana kokoa. Ho an'ny rahampitso tolakandro, misy ny orana tandrifindrahona ho an'ny atitanin'ny faritr'i Melaky sy ny atitanin'ny faritra Atsimo Andrefana, izay misy tsitokotoko tanteraka moa izany. Ho an'ny faritra avaratra kosa indray dia na Sava na Analanjirofo sy ny faritra Ambatosoa dia tombanana mandrahona ny andro ho an'ny rahampitso tolakandro. Ny ambiny kosa moa dia ny Masoandro hatrany no hibahan-toerana raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny rahampitso izay, manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 degré Celsius ho an'ny afovoan-tany ary 30 ka hatramin'ny 32 degré Celsius kosa ho an'ny faritra atsinanana. Ny any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara dia 32 ka hatramin'ny 36 degré Celsius ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny rahampitso izay. Ny toetry ny androntsika ho an'ny talata kosa indray, misy hatrany ny zavona ho an'ny atitany atsimo atsinanan'i Madagasikara, ny ambiny kosa indray dia maina amin'ny ankapobeny ankoatry ny atitany afovoany andrefana izay mety mbola ahitana tandrifindrahona hatrany ny tapak'andro hariva, torak'izay ihany koa ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara, Sava sy ny any Ambatosoa ary ny any Analanjirofo izay mety ahitana tandrifindrahona mandalo indraindray, ny ambiny moa araka ny efa niresahana teo dia maina tanteraka. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny talata izay, 25 ka hatramin'ny 27 degré Celsius ho an'ny afovoan-tany ary miakatra hatrany amin'ny 32 degré Celsius hatrany ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritra atsinanan'i Madagasikara iny. Torak'izay koa ny any amin'ny ilany andrefana moa dia mety ho tafiakatra hatrany amin'ny 37 degré Celsius ny ambony indrindra hitantsika any amin'ny faritr'i Betsiboka. Ny toetry ny androntsika ho an'ny alarobia, misy hatrany ny orana tandrifindrahona ho an'ny faritra afovoany andrefan'i Madagasikara ary mitatra ao amin'ny faritry Menabe sy ny faritra atsimo andrefana izany, ary mety ho voakasika an'izay ihany koa ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoantany, izany hoe any amin'ny faritry Bongolava, ny ilany andrefan'ny faritry Vakinakaratra sy Amoron'i ary Matsiatra Ambony. Mandrahondrahona kosa ny andro Ho an'ny faritra atsinanan'i Madagasikara amin'ny marainan'ny alarobia, ho an'ny faritra atsinanana izany, ny any amin'ny faritry Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Ny ambiny moa dia mbola ny masoandro hatrany no hibahan-toerana mandritry ny tontolon'ny andro. Raha ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny alarobia izay, manodidina ny 26 ka hatramin'ny 27 degré Celsius ho an'ny afovoan-tany ary 29 ka hatramin'ny 31 degré Celsius kosa ho an'ny faritra atsinanana. Ny any amin'ny ilany andrefana dia mahery ny 31 degré Celsius ny maripana amin'ny ankapobeny. Dia izay indray ny météo tamin'ity anio ity. Rahampitso indray fotoana manaraka. Veloma tompoko.